Am-pitsikiana indray no anoloranay ny arahaba ho antsika mpanaraka ny fandaharana Météo. Asainay am-panajana ary ianao hanaraka izany hatramin'ny farany. Alizay no handrafitra ny toetry ny andro amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny fa tsy marin-toerana izany amin'ny ilany andrefana. Somary ho mafimafy kosa ny fitsokan'ny rivotra an-dranomasina amin'iny morontsiraka atsinanana iny. Ho an'ny rahampitso maraina ary dia ho avy ny orana any aty Antalaha sy Analanjirofo raha toa ka hanao endrika tandrifin-drahona izany amin'iny morontsirak'i Atsinanana, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Mahazo an'izay ihany koa ny morontsirak'i Melaky sy Menabe. Ary andrahona na andrahona vitsy ny andro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia mbola hitohy hanorana tandrifin-drahona ihany any aty Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Ho avy kosa ny orana any aty amin'ny morontsirak'i Antalaha sy Analanjirofo aty ary hahazo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny ilany andrefan'i Madagasikara iray manontolo iny raha toa ka ho maina ny andro ho an'ny faritra sisa. Ny maripana ambany indrindra tombanana ho an'ny rahampitso dia 14 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra aty ary ny ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 34 degré celsius hitantsika aty amin'ny manodidina ny Maevatanàna aty. Dia ho an'ny rahampitso hatrany ary e! Hifanjimba-drahona sy masoandro any La Réunion, Milan, Johannesburg ary Nairobi. Azo orana tandrifin-drahona kosa ny any Paris, Maurice ary Seychelles fa ho arahin-kotroka izany ny any Comores sy Bangkok. Dia izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity. Ankasitrahanay feno ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.